Ao anatinao mandrakizay ny S. Sambatra SS. Sekoly anarana ny leson'ny con Fotso. Lesona miakina amin'ny fifanajana Fotso. Foto-kevitra sy foto-pisainana ho an'ny fanaovan-tsoa ao anaty fiarahamonina. Ianao manao ny marina amin'ny fahafahana. Yeah. Totona ny oraky ny fiarahamonina anao angaredona ny SS eto mitsiky miadana meno ny teny tavy anipy ny lesona tiano izy izao no ataovy alamino ny saina leveno lefona feno izy fa mamy ny fiainana tsy fifanobana eto tany tany azo isainana ka leo ny ady ajanona ho tony ho azy satria raha ady ny tadiaviny ny tompony izay ny saha ka milamina ry zandry fa tsy fisangisangy akory ny esa. Inona tsy tatilahy lalahy du karma. Calme la le voa ny valo zay voa iva fa zany saka mikipy no alam-bolombava. Tsy be filoha akory ny anao be vavaka hoe andrava ka aleo mba ianarana ny leson'ny kony fotsoa. Lesona miankina amin'ny fifanajana fototsoa fifankatiavam-pirahalahy mpitondra vokatsoa ka tsy hoe raha tsy mikao c'est là de kao tsy mahavoa. Olona afaka, efa afaka, hamela hafatra, hamela anatra. Fa ity ho anao, rima iray ho anao, teny iray, roa, kony fotso. Olona afaka, efa afaka, hamela hafatra, hamela anatra. Fa ity ho anao, rima iray ho anao, teny iray, roa, kony fotso. Vazantany efatra, henoy ny feoko dia ty atsangako amin'ny tanana roa ny sabatro. Ny heriko hanenjika hiparitaka eny amin'ny tontolo ho famantarana fa misy ny fahazavana mamiratra, tarafo ny sabatra. Ny vatanao mila fifandraisana amin'ny hery ao anatinao, ary ny fonao mila filaminana amin'ny asa sy ny fihetsikao. Ny ao anaty sy ny ety ivelany no tanjaka ivelomanao. Sekoly ny sabatrao, loharano ipoirana ho an'ny fahendrena, fandriampahalemana sy fahamarinana. Ho anao koa izay mbola mitaky ny fahafahana. Kotola miady izy raha ilaina miady amin'ny fomba maha-shaolin azy. Grand maître man tsy mihemotra ho an'izay manao ratsy. Ny fihetsiky ny tanako io dia midika fa miaro ahy, ary ny fihetsiky ny tongotro io dia maneho fa hamono ahy. Raha vao ny sabatro no miseho dia maloha anao zay, fa ho avy hamita ny adidiko amin'ny tanjona amin'ny farany ambony. Olona afaka, efa afaka, hamela hafatra, hamela anatra. Fa ity ho anao, rima iray ho anao, teny iray, roa, kony fotso. Olona afaka, efa afaka, hamela hafatra, hamela anatra. Fa ity ho anao, rima iray ho anao, teny iray, roa, kony fotso. Maso ambony, tany boribory, sabatra aranangina tsy midika hoe natory. Tsy adala akory ny vatako raha nisaraka ny fanahy, satria ny tena mibadiko zao tsy takatry ny kely fanahy. Sekoly ah, tsy maty enao tsy natory, lalana teo, sabatra teo, SS poa-tsatroka ho anao, fitsaboana ho an'izay nanahy. Nangetaheta sabatra hitohy mandrakizay, raiso fa mbola akaikinao ny telo lafy, ny fahendrena mbola tsy miofo, rehefa sabatra mitsatoka dia mena ny loko. Zahavo eo anivon'ny tsy misy, fa zaho efa namafy sekoly ray tsy miofo. Izay nafafy rehetra dia mafy, nefa zao tontolo zao manonja. Saingy ny SS mitondra ny andro ka za manahy enao re ry ondry. Nefa tsy voatery hizary tava vao havonjy, na hilahatra amin'ny akatitaly masaka toa sato fa. Olona afaka, efa afaka, hamela hafatra, hamela anatra. Fa ity ho anao, rima iray ho anao, teny iray, roa, kony fotso. Olona afaka, efa afaka, hamela hafatra, hamela anatra. Fa ity ho anao.